Ho antsy rehetra malan'Andriamanitra sady voantsy no masina, ho amitombona ho aminareo aneny fahasoavana ho bam-piadanana avy amin'Andriamanitra raha sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Anio talata fahavalo ny volana aprily taona 2020. Velona ny Tompo izany loha hevitra izay mandinitsika indray efitsekema mandritra ity volana aprily manontolo ity. Andeha sika hiavana hiomana hiatrika ao Tompo amin'ny alalan'izao fanompoam-pivavahana maraim-baovao izao, ka velary eo alohantsika ny salamo ho fiderahantsika an'Andriamanitra. Salamo fahavalo amby folo, raisina eo amin'ny andininy fahaenina amby efapolo ary atsahatra hatramin'ny fahadimapolo. Salamo fahavalo amby folo, raisina manomboka eo amin'ny andininy fahaenina amby efapolo ary atsahatra hatramin'ny andininy fahadimapolo. Iaramaka izany salamo izany tsika amenaran'ny Tompo manao hoe: velona Jehova, isaona ane ny vatolampiko, asandratra ane Andriamanitra ny famonjenay, dia Andriamanitra izay manao fahamalina ho ahy, ka mampanaiky ny firenena ahy. Mamonjy ahy amin'ny fahavaloko izy, eny manandratra ahy eo ambony tsangana manohatra ahy ianao, ary mamonjy ahy amin'ny olon-doza be. Koa izany ho terako anao eny amin'ny firenena samihafa Jehova ô, sy ankalazako ny anaranao. Manao famonjeny-dehibe ho an'ny mpanjaka voatendrina izy, ary mamindra fo amin'ny voaosiny, dia amin'ny Davida sy ny taranany mandrakizay. Amen. Ivavaka isika. Izany tokoa Andriamanitra no hira sandratra ahy, ilay Andriamanitra mpanjaka, tompony hery sy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Mitsaoka sy mankalaza ary manome voninahitra anao izay Andriamanitra, ary misaotra anao izay fa noho ny fitahinao ny fiainanay, dia mbola nomenao indray izay ity andro vaovao ity, ka afaka miseho eto anatrehanao izahay, maneho izany fideranan-kira izany, mipololotra ty amponay, maneho ny fiandriananao, maneho ny mahampanjakanao Andriamanitra. Misaotra anao izay Tompo, satria nitominao tokoa izahay tonga eto amin'ity temponao masina ity, eto amin'ity tranonao ity izay tsy iza fa vavadiny lanitra, eto no hanomezanao anay ny teninao, hanomezanao anay ny fiadananao Andriamanitra, ka isaoranay anao izany, satria nitominao izay tamin'ny alalan'ny fanainao masina, ka dia tonga eto amin'ity toerana ity izahay. Tompo, amaha-olombelona anay nefa dia miharihary mandrakarivanao atrehanao ny tsy fahatanterahanay, miharihary eo anatrehanao mandrakariva ny tsy fahamarinanay Tompo. Tompo, mifona aminao izahay, mpanota izahay, mamindrafo aminay, mamelany elokay ny amin'izay rehetra tsy nahatanteraka, tsy fahatanterahanay teo anatrehanao. Mamindrafo aminay Tompo, diovy izahay, sasao amin'ny rano hosoa Kristy ô, hadio ary hamasino izahay ho mendrika ho anao Andriamanitra. Apetraka sakina fianao ampelantanao ra Tompo, izao fanompoam-pivavahana tanterana izao, ka hiasa ao anatin'ny tsirairay avy ny fanainao masina, ka hatsapahany tokoa fa Andriamanitra miona aminy ianao amin'ity andro anio ity. Dera sy Lazara Tompo dia ho anao irery andr'Andriamanitra ray zanaka ary fany masina, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ankehitriny Tompo dia tonga indray ny fotoana izay hamakina ny teninao Andriamanitra. Taio Tompo ny mpanomponao raha hamaky izany teninao izany, ary raha ho toriana ihany koa ny hafatra avy aminao Andriamanitra, dia ny fanainao masina hatrany Tompo ny lolalana amin'ny fanazavana ny hevitry ny teninao, ary mba hiasa ao am-pony tsirairay avy ianao amin'ny teny izay ho toriana, hitombony amin'ny fahalalananao sy ny finoana mananao Kristy. Dia mitenena raha Tompo araka ny fombanao, fa vonikainao anao indray izay mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Tomponay sy mpamonjy anay, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofinaina izay voalahatra ho antsika amin'ny tia
ny filazantsara Jesosy Kristy araka ny Marka toko 12 ny andininy 4 ary atsahatra hatramin'ny 7. Ny filazantsara ny Jesosy Kristy araka ny Marka toko 12 andininy 4 hatramin'ny andininy 7. Rehefa hitantsika izany dia vakiana amenaran'i Jesosy ny teny. Ary hoy Jesosy taminy, tsy izao tsy fahafantaranareo ny soratra masina sy ny herin'Andriamanitra izao va no mahadiso hevitra anareo? Fa amin'ny tsanganana amin'ny maty dia tsisy apakabady na havoaka apakarina, fa tahaka ny anjely any an-danitra izy. Ka ny amin'ny hananganana ny maty, tsy mbola novakinareo va ny eo amin'ny bokin'i Mosesy, eo amin'ilay teny milaza ny voaroy, dia nanaovan'Andriamanitra taminy hoe, izao no Andriamanitry Abrahama sy Andriamanitry Isaka ary Andriamanitry Jakoba. Tsy Andriamanitry ny maty izy, fa ny velona koa diso indrindra ianareo. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ho amitombona ho aminareo trano ny fahasoavana ho mba-piadana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny filazantsara ny Jesosy Kristy araka ny Marka toko 12 ny andininy 4 hatramin'ny 7 no zara-mofinaina ho antsika indray amin'ity anio ity. Isika moa dia mbola mibazina trany ny loha-hevitra vaovao indray manao hoe velona ny tompo. Eto amin'ity soratra masina ity dia ny andininy 4 no akatsika afatra sy fampianarana ary fahatsim-panahy indray hoe tsika miaina mandritra ny androm-piainantsika manontolo. Amenaran'ny tompo amin'ny andininy 4 manao hoe, ary hoy Jesosy taminy, tsy izao tsy fahafantaranareo ny soratra masina sy ny herin'Andriamanitra izao va no mahadio hevitra anareo? Eto ry havana malala raha mijery isika dia Jesosy Kristy sy ny Sadoseo eto no mifampiresaka manomboka eo amin'ny andininy 12 ao amin'ny andininy 12 amin'ny ity toko 12 ity dia mifampiresaka Jesosy sy ny Sadoseo eto. Ary hitantsika tsara fa ny sasany tamin'ireo Sadoseo ireo nanatona ny Jesosy ary nanontany azy momba natao hoe fitsanganany tena ny maty. Raha jerevantsika ny hoe Sadoseo, ny Sadoseo dia anisan'ireo atoko-pivavahana lehibe anankiray teo amin'ny Jiosy tamin'ny andron'i Jesosy Kristy ary niaraka tamin'ny Fariseo ireo. Ary hoe ny Sadoseo sy ny Fariseo dia anisan'ireo antsoina hoe atoko-pivavahana lehibe teo amin'ny Jiosy. Fa ny tsy mampitovy azy amin'ny Fariseo dia izy ireo tsy mino ary tsy mino izany hoe fitsanganana ny tena amin'ny maty izany. Ary rano no mampiady hevitra azy eto. Ary hitantsika tsara fa ny fomba hanazavany azy amin'ny Jesosy azy eto dia toa amin'ny alalan'ny sary ohatra, amin'ny alalan'ny sarisary-teny, amin'ny alalan'ny fanoharana izay toa hafahafa. Raha atao amin'ny fiteny tsotra dia hoe toa ohatry ny mampine, satria ilay fanoharana ataony amin'ny Jesosy eto dia resaka hoe iza ny anambady ny rahavehivavy rehefa samy maty izy ireo. Raha vakitsika tsara ilay tantara eo aloha eo dia hoe iza amin'ny rehefa tonga ny fitsakanany tena ny maty iza ary ny vadiny rahavehivavy amin'izy 7 mirahalahy ireo. Ireo zany zavatra hita ao anatin'io raha havana malala. Zany hoe ireto Sadoseo reto zany raha hazavaina tsotsotra dia hoe te hampanaiky an'i Jesosy izy fa tsy misy ake zany fitsakanany tena ny maty izany. Fa eto nefa Jesosy raha eto amin'ity soratra masina ity dia maneho azy mihitsy fa tena diso hevitra tanteraka izy ireo ny amin'izany tsy fahafantarany ny amin'ny soratra masina izany. Fantatsika tsara fa ny Jiosy ireo atoko-pivavahana ireo na ny Sadoseo zany na ny Farisianina zany na ny Fariseo zany dia olona mahay mikirakira ny lalàn'i Mosesy, soratra masina. Zany zany tena ao ihany koa moa ilay hoe tsy hoe mpanoratra-dalàna, mpanoratra ny lalàna. Hiverina fa olona manam-pahefana teo amin'ny Jiosy ary atao hoe manam-pahaizana manokana momba ny lalàna sy ny soratra masina, kirakira ny soratra masina. Fa saingy izao diso hevitra izy ireo manoloana ny fahalalana ara-tsaina momba ny soratra masina. Havana malala amin'ny tompo afatra tokana ihany ary no andeha hampitaina amintsika, ho zaraina amintsika amin'ity andro anio ity. Ny voalohany dia hoe fahantsoana
ny tsy fahafantarana ny soratra masina. Zany eto ny tena hafatra lehibe indrindra eto, fahatsoana ny tsy fahafantarana ny soratra masina. Raha mijesika any amin'ny dika teny hafa le hoe ilay teny Jesosy hoe tsy izao no tsy izao tsy fahafantarana ireo soratra masina sy ny herin'Andriamanitra izao fa ny mahadio sevitra anareo. Le hoe mahadio sevitra eto zany a dia milaza mihitsy Jesosy eto any dika teny hafa fa hoe ny tsy fahalalana ireny soratra masina no mahadiso lalana tanteraka anareo. Zany hoe ny tsy fahafantarana izy ireo ny tena sitrapon'Andriamanitra dia mahatonga azy ireo ho very, mahatonga azy ireo ho diso lalana. Ary fantatsika tsara zany hoe diso lalana zany dia avy namalalo amin'ny tompo hoe raha tokony ho any Analakely ny lalantsika nefa tsy tokony any amin'ny làlana maka Analakely lalantsika fa mety mandeha any Anosy sika, diso lalana sika ary mety mihodinkodina ary vao mety tonga Analakely. Eto zany dia tahaka izay mihitsy hoe lay tsy fahafantarana ny soratra masina, le tsy fahafantarana ny soratra masina dia miteraka fahatsoa-kevitra ary fivilianana tanteraka mihitsy ho any amin'ny lalan-tsy izy. Ary zany eto no hambaran'i Jesosy tsara mihitsy eto hoe diso hevitra ianareo manoloana an'izany rehetra izany. Notsony Jesosy tanteraka eto hoe avana malala lay hevitra reto sadoseo reto, reto hevitra reto sadoseo sasany reto fa asokatan'i Jesosy nefa neto fa tena ilaina ny mahafantatra ny hevitry ny soratra masina. Noho izany ny tsy fahafantarana ny hevitry ny soratra masina, ny tsy fahafantarana sy ny fandiniana tsara ny soratra masina dia miteraka fahatsoan-dalana, fiverenan-dalana mihitsy aza. Izany no hambara eto amin'ity afatra ity. Ravana malala amin'ny tompo. Tena ilaina araka izany ravana malala ny fandalianantsika ny soratra masina, ny fianarantsika ny soratra masina mba hamantarantsika marina ny tena sitrapon'Andriamanitra sy ny momba an'Andriamanitra, hafantarantsika marina lay momba an'Andriamanitra, ny fahefan'Andriamanitra hoe manahoana tokoa izany fahefan'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra, ny fahalebiazan'Andriamanitra, ny fahalalàn'Andriamanitra. Ary zany ravana no mahatonga antsika protestanta réformé nanefitsekema hoe misy nazona hoe fiomanana ho mpitandrina mandritra ny 5 taona. Matoa misy amin'ny hoe fiomanana mpitandrina mandritra ny 5 taona dia misy fandaliana no zany. Tsy hoe manaratsy ny fivavahana hafa sika hoe ny azy ny pastera mianatra 3 volana. Na misy ara tonga dia tena fosina aloha dia tso pastera ianao. Fa ao anatin'izany zany ny tsy fahalalana ny soratra masina, ny tsy fandiniana tsara ny soratra masina sy ny hevitry ny soratra masina dia miteraka ho amin'ny fivilianan-dalana, miteraka ho any amin'ny fampianaran-diso maro isan-karazany. Ary zany ravana no tena ilaina ilay hoe mamakafaka ny soratra masina, manao heviteny hoe ahoana manana tena hevitry ny soratra masina. Ny pastera rehefa manomana toriteny dia tsy maintsy miainga amin'ny teny fototra hoe ahoana marina moa ny tena dikany teny fototra miainga amin'ny soratra masina. Tsy maintsy mijery hoe inavy ny contexte eo alohan'ny teny amin'ilay teny toriana, amin'ilay perikôpa, inavy ny teny manodidina an'io, inavy ny tontolo manodidina an'io, izay vao afaka mamoaka ny hevitry ny teny. Ary zany mantsy no mahavoan'ny fiangonana sasatsasany havana malala satria mandika ny teny andin-tsohatra masina anankiray no raisy tarabaky teny dia iny no entina ampianarana sy hanorenana ny finoan'ny olona ao anatin'izany. Havana malala amin'ny tompo. Eto zany dia mampitandrina antsika tsara ny soratra masina eto. Mampitandrina antsika ny soratra masina mba hitandrina sika manoloana ireny fiainoantsika ny aino aman-jery samy hafa ireny. Maro ny aino aman-jery toriteny ao anatina fahitalavitra, ao anatina radio, anatin'ny tambajotra serasera. Mila mitandrina isika fiangonana ry havana malala. Tsy hoe izay toriteny rehetra na fampianarana rehetra akory dia hoe mety avokoa. Mila mitandrina isika ry havana malala ao anatin'izany rehetra izany. Madio sevitra anareo ny tsy fahalalànareo ny soratra masina. Ary zany ravana no areo ilay fiangonana sasatsasareo izay mitarika ny olona ho amin'ny fivavahana, ho amin'ny fiangonany mba hampitombo olona. Zany no tena tanjona. Mba hahatonga ny olona hoe hanan-karena, hanana zavatra tokony ilaina ao amin'ny fiainana sy ny sisa tandremo ry havana malala. Tandremo mba tsy ho disotsika ny fandraisantsika ny soratra masina. Mila mitandrina isika, mila makafaka isika, mila mianatra mandrakariva isika
fa tsy fahalalantsika ny soratra masina dia miteraka fahatsoana, miteraka heloka satria ao anatin'ny soratra masina no hanambaran'Andriamanitra ny momba azy, ny heriny, ny fahefany, ny vonahiny, ary zany ny anarantsika mandrakariva sy andalianantsika ny soratra masina. Ry havana malalo amin'ny tompo, ny fanahy masina ane no hitarika antsika sy hampianatra antsika ny marina rehetra mba hahatakarantsika izay tena ambara ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Mitandremy ianao mba nolona ireo finoana samihafa, fampianana samihafa izay mitsangana etseroa, mijoroa ianao, mijoroa ary tany mafy izay efa nananao. Ho an'ny tompo ny voninahitra ry havana malala, fa ny fiadanany kosa dia eo amintsika rehetra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, ankasitrahanay ianao dia amin'ny teninao izay nambaranao ny rehetra amin'ity anio ity. Ampianarinao tokoa izay tompo mba handinika ny soratra masina. Zava-dehibe tokoa ny fandalinanay, ny fianaranay ny teninao Andriamanitra, hahatakaranay ny mombanao, ny herinao sy ny fahefanao. Tompo, tehirizo ao aminao izahay reto amin'izao andro faran'izao tokoa Andriamanitra, dia miseho mandrakariva eny amin'ny fiarahamonina ny fampianaran-diso maro isan-karazany. Tompo, ianao ane hiaro an'ireto kristiana reto mba hitana tsara ny finoany ianao izy ireo, hitana tsara ny fampianarana efa natolotra azy ireo, ary joro amin'izany mandrakariva ny niona zavatra miseho amin'ny fiainany. Dia ny fanahinao masina ane Tompo no hampahery azy ireo, ny fanahy masina ane no hitarika azy ireo, hahatakarany sy halalany ny mombanao Andriamanitra. Apetraka fianao am-pelatanao raha Tompo, ity tontolo andro ray izay diavinay ity indray, mombany tsirairay avy ianao, hiatrika ny asa fivelomana indray izahay. Ianao Andriamanitra no fifalianao anay eo ampiatrehana ny asa mandrarahana indray amin'ity tontolo andro ity. Hampahery anay ianao, ao no mety efa kivikivy, ao ny reradreraka, ianao Andriamanitra no ampitraka sy hampahery azy ireo. Ka dia ampitoera ao anatinao Tompo, ao anatin'izy ireo ny fiadanana avy aminao Andriamanitra, ary hiaro azy ianao raha makivaky izao tontolo andro izao izy ireo, hiaro azy amin'ny loza maro isan-karazany ianao. Mbeo azy ireo ny fahasalamana sy ny heri-tanjaka, ary taio ihany koa Tompo ny ankohonan'izy ireo tsirairay avy. Ianao ane Tompo no hampirotsaka ny fahasoavanao sy ny fitahinao ho amin'ny ankohonan'izy ireo. Maro Tompo ny zavatra tianay angatahana eto anatrehanao, koa indray Tompo hanona vavaka mangina eto anatrehanao izahay, koa mihaino anay Andriamanitra, mihaino ny fangatahanay ianao. Vavaka izay Tompo ho an'ity fiangonana ity, vavaka izay ho an'ny firenenay. Ianao Andriamanitra mahita n'izao firenena misy anay izao, jereo ny malagasy rehetra Andriamanitra, jereo ihany koa ny mpitondra fanjakana rehetra isan'ambaratonga, tolory fahendrena sy fahamasina avy aminao izy ireo. Dia ampijoroa ity firenena ity Tompo, mba ho firenena matahotra anao Andriamanitra, ary ho firenena manaiky anao fa ianao ilay tompo sy mpamonjy anay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, ary hatambatray ny vavakay amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe: Rainay izay any an-danitra, ho hamasina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo any an'io izay nanisaza ho anay, ary mamela ny elokay tahaka ny amelanay izay nimeloka taminay, ary izay mitondra eo amin'ny fakapana, manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoriavana ny tsodranomasina tononona aminareo amin'ny anaran'ny Tompo, ho tanterahany Tompo aminareo ane izany.
Ary Andriamanitra ny fiadanana ny masina anareo samy ho tanteraka, ka ao karovany avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hainatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika, mba hatoky izay miantso anareo sady izy ihany no hanefa izany. Amen. Ho an'Andriamanitra ireryana ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.